Faly miarahaba antsika hatrany ao anatin'izao fifampitondrana am-bavaka izao koa asaiko am-pitiavana ary ianao mba hiombona amin'ny vavaka izay tanterahana. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô misaotra anao izahay ny amin'ny fahafahanay mbola miantso ny anaranao amin'ity fotoana manokana ity. Mangataka famelan-keloka aminao izahay azahoanay antoka indrindra ny amin'ny valim-bavaka izay azonay antoka ihany koa fa ho araky ny fahasoavanao izany. Koa ny namanay Christina. Mangataka Tompo ô ny amin'ny rainy izay tsy salama, eo am-pitsaboana amin'izao fotoana izao dia angatahana indrindra hidiranao an-tsehatra ka ny fitsaboana rehetra dia ho kasihin'ny tananao ny fanafody izay ho raisina, izay rehetra atao dia ahatsapan'izy ireo fa miditra an-tsehatra ny amin'izany ianao. Koa omeo fiadanam-po ny mpanomponao tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Amen.